be mandrakariva amin'ny asan'ny Tompo, satria fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny Tompo. Ataovy ho an'Andriamanitra izay rehetra ataonao. Ataovy. Aleloia! Ataovy tsy ilaina dera amin'izy, tsy ilaina dera amin'ny pasitera, tsy ilaina dera amin'izy. Aza malahelo akory na tsy voahindrahindra aza ianao, fa andraso ny fotoana hiderana anao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Olombelona dia mety ilaina hoe ay za mba nanao an'izao nefa tsy nisy fankasitrahana akory. Olona va ny ilaiko fitia hoy Paoly. Raha mila fitia amin'ny olona tsy mpanompon'i Kristy izay ataontsika dia mila fitia amin'Andriamanitra isika. Manompo noho ny Tompo aho. Manao zavatra noho ny amin'ny Tompo aho. Miaritra noho ny amin'ny Tompo aho. Mifaly noho ny amin'ny Tompo aho. Satria misaina ilay andro anankiray. Izay ifampirarahako amin'Andriamanitra, anomezany valisoa.